Hototoiny le any Père Noël fa miteny ratsy. Tsy mahazo cadeau. Hototo tsara amin'ny dadakelinay. Hototo tsara amin'ny dadanareo ndry fa manao sipa sady mingitrika. Hototo fa dadanareo koa ary kay no tena manao sipa. Manao maîtresse maîtresse. Hototo fa tsy manao masque nefa ny Covid mamono olona. Hototo fa mody lazainy fa lanin'ny akoho tao anaty vilany tao le petit pois. Akoho sy petit pois fa tsisy petit pois. Ohatran'ny hoe jiro sy rano malagasy fa sady tsisy jiro no tsisy rano. Lanin'ny jiro ny rano dia lanin'ny rano ny jiro. Hototo. Hototo fa resevera mitsapan'olom-behivavy. Zay fa nigadra fa nataon'ilay vehivavy hototo teto amin'ny Facebook teto. Hototo fa mpanolana zanak'olona. Nefa ny tsy migadra akory nefa ny efa natao hototo teny amin'ny tribonaly, teny amin'ny fitsarana mihitsy dia tsy migadra satria ve hoe mpanan-karena. Hototo fa mpitsara tsy mahalala menatra. Hototo tsara fa le voaolana indray no omeny tsiny. Hototo fa le mpanolana indray no tambatambazany. Hototo fa ohatran'ny tsy mahay akory hoe inona izany fanolanana na mahay tsara fa mody gisa. Hototo tsara amin'i Jesosy Kristy. Mbola ho tsaraina fa mpitsara mpanao kolikoly, mpitsara mampijaly ny ory, mpitsara maso sy bontsy. Tsy hototo izany aho fa za nga niteny ratsy akory. Ohatran'ny hoe aleonay ihany manao hototo ety amin'ny Facebook fa ohatran'ny ety ihany ny atahoranareo sy ohatran'ny hoe mandaitra tsara ny hototo ety. Hototo. Hototo fa tady tsy avelana na hototo koa zay. Hototo tsara. Za tsy maintsy mihototo. Sahy daholo manao hototo amin'ny zavatra tsy rariny eto amin'ity fiainana ity.